mikasika ity projet ity zany zany hoe ny aéroport manokana zany tiako ambara dia ametraka aéroport international vaovao zany eto amin'ity toerana ity zany. Eto zany antsika mahita fa misy piste izay mbola azo ampiasaina, izay mbola manana structure tena mbola ambon état zany, ary course de roulement zany mbola ambon état, kanefa zany dia tsy maintsy ho atsaraina zay amin'ny alalan'ny fametrahana ohatra tapis d'enrobé béton bitumineux zany zay apetraka eo ambony io zany. De ny longueur koa zany, côté longueur koa zany dia tsy ampy ny longueur satria 2400 mètres zany izy amin'izao fotoana zao, fa tsy maintsy ho alavaina mba ho tonga any amin'ny 3800 mètres satria ny type d'avion zany gros porteur zay apetraka eto dia ny Airbus 380-900 zay mitaky an'izay longueur zay zany. Ka eo amin'ny resaka largeur koa zany ity piste zay misy amin'izao fotoana zao dia tsy ampy satria 44 mètres ny mipetraka eo, fa mila mbola ho largissena zany any amin'ny 60 mètres any zany ilay izy. Dia ny inona ny mba tombontsoa ho an'ny vahoaka ny antsiranana amin'izy ity, ity zany dia ahitantsika asa, mety andraisana mpiasa miaraka ato amin'ny port sy ny industrie izay ho apetraka eto zany dia any amin'ny 120,000 emploi any zany no hita eto madio zany, izay tsolan'ny diogory ihany fa mety ho Madagasikara manontolo zany no izay zany angambany